Fa voafidy hitarika ny délégation africaine naramaso ny fifidianana filoham-pirenena izay tanterahana ny Burkina Faso. Ny Premier ministre teo aloha Andriamatoa Jean Omer Birzika androany no nanainga ny tenany niala teto tanindrazana zany ny azon'ny tanànan'ny Ouagadougou renivohitry Burkina Faso. Tendren'ny Union africaine mo ny tenako zany andeha hitondra ny délégation Union africaine, délégation africaine zany andeha anaramaso le fifidianana natao any Burkina Faso, fifidianana président de république zany amin'ny alahady ho avy io. Ny salasala ihany ny tenako tamin'ny voalohany satria hiatrika an'le fifidianana sénatorial ary misy zavatra tokony homanina amin'izany tsy tokony hiala eto an-tanindrazana kanefa ni insiste izy ireo ohatra ny inona moa zany nanindry fa hoe ny profileko zany ohatra ny mirépondre amin'io ka ampanetrenitena tena ampanetrenitena tokoa nanekeko andeha hanatanteraka an'izany adidy lehibe zany any Burkina Faso sady le izy eritrereto koa fa voninahitra ho antsika malagasy ny safidianana malagasy hitarika ny délégation africaine amin'izany fifidianana zany satria adidy sy andraikitra lehibe sy masina ny fanaraha-maso ny fifidianana. Ataoko zany nanekeko zany amin'ny anaran'ny firenentsika, amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy